Dia tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy indray a. Ny lesona ianarantsika androany dia ny accord étendu ihany fa dominant, accord dominant no ianarana. 7 sy 9 no ampianariko androany. Alohan'ny hanombohana anazy dia ohatran'ny taloha iny, mila mahay mitendry sy ny fanamboarana accord majeur ary mila mahay ny note ao anatina gamme majeure. Alors tonga dia atomboka. Ny accord dominant, dominant 7, accord majeur ilay izy, izany hoe misy 1 3 5 fa ampiana bémol 7 na mineur 7. Izay ny fanamboarana accord dominant 7. Alors i C majeur ny hanombohana anazy. C majeur 1 3 5, ok. Dia efa nianarantsika taloha fa ny majeur 7, ity izao ilay septième intervalle ity B ity. Raha hitendry dominant 7 ianao dia ilay izy bémol 7 araka ny tenenantsika na tsy majeur 7 fa mineur 7. Dikan'izay ity septième intervalle ity alatsaka demi ton dia izay no mahatonga izay no mahatonga anazy 7, C7. Ok. Ndao haka exemple hafa, ohatra hoe F majeur. Ok. F majeur, 1, 3, 5. Ok. Raha hitendry F7 ianao, tsy majeur 7 fa F7, dia le septième intervalle zay E, ok. Iny zao majeur 7, fa raha hitendry 7 ianao dia le septième intervalle aty alatsaka demi ton dia lasa E bémol. Ok, F7. Dia araka ny anarantsika taloha, afaka ovaovanao ny ny toerana misy an'ilay naoty a, dia mety daholo. Ok, afaka ohatra ity E bémol ity afaka atao ato. Ok, dia afaka atao ohatran'izao izy zany. Afaka atao ohatran'izao. Mbola F7 ihany io. Rehefa eo le eo le 1, eo le 3, eo le 7, 5 7 dia dominant 7 ihany ilay izy. Ok? Zay. Rehefa mahay mitendry an'izay ianao, andramo amin'ny accord hafa, fa rehefa hainao izay dia hainao koa no mitendry ny dominant 9, satria ny formule an'ny dominant 9 dia 7 ampiana deuxième intervalle. Izany hoe. Ity izao ny C majeur nianarantsika teo. Dia araka ny tenenintsika teo, misy an'ilay mineur 7 ilay izy. Ilay 7 ity alatsaka demi ton, 7. Iny izao ny C7, dia raha asiana an'ilay deuxième note, deuxième intervalle izay deuxième intervalle an'ny C dia ny D. Ok? Dia iny izao ilay mahatonga anazy 9. Afaka aparitaka ilay izy amin'izay tsy tonga dia note telo indray miaraka eto, afaka atao ohatran'izao. Ok. C9. Amboary andramo amin'ny accord hafa koa izay. Ny fanontaniana matetika dia hoe rehefa inona no mampiasa an'ilay 7 na dominant 7. Dia Matetika mitovitovy amin'le majeur 7 ihany amin'ny amin'ny blues, rnb, jazz, ireny matetika ny fahenoana anazy. Blues zao tena mampiasa an'io betsaka ohatra hoe E7, A7. B7, ok. Zay zao exemple ray zay, ok. Eny ary fa dia mazotoa e.